bitsika fanana na dia iteny a iteny toy ny olo-kendry iteny tahaka ny anjely fa tsy manana fitiavana dia tsy ampy velively tsy ampy ary koa tsy feno fa lasa kipantsona mikiarantsana sy varahana maneno ary tsy izany ihany fa na dia ny aminany tsy misy afaka hanohitra na dia manana finoana amin-drako tendrombohitra na inona fa tsy manana fitiavana dia fa lasa tsinitsinina na dia mahafohy ny fanahinako omeko an'ireo sahirana na manokatra ny tanako mba ho azonao ifikirana fa tsy manana fitiavana dia tsy mahasoa izany fa ankosotra ihany fa ny fitiavana mity atraizatraiza ka mahafohy ny ainy mba hamonjy ny isakaiza ny fitiavana mity tsy mila takalo ny fitiavana mahay mity hatramin'ny fahavalo kanefa misy fanao iray itenena n'Andriamanitra eny fanao roa aza nefa tsy tandreman'ny olona izany dia nofo sy ny tsindrimandry amin'ny alina raha sondritory ny olona ka renika eo ampandrina Joba 7:4 sy 5. miteny amin'ny nofy Andriamanitra fandarana iray hitondrana ny fanazavana amin'ny hevitry ny nofy rehetra arahanao eto amin'ny onjam-peony 105.6 radio Feo Tazantsoa isaka ny zoma alina manomboka amin'ny 7 ora iaraha aminao amin'ny pasteur Dada Randrenatoandro Jean Joseph miteny amin'ny nofy Andriamanitra eny ary dia faly miarabantsika tsiraray avindray zay manaraka ny onjam-peo ny Feo Tazantsoa na ianao eto Tanindrazana na ny ampitan-dranomasina any tonononay ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho amintsika tsiraray avy ary dia tonga eo amin'ny fotoana ny fanomezana indray tsika amin'ny ity zoma alina ity raha toa moa ka ny sabotsy takariva ianao no mandrehana izao fandarana izao dia arapaina hiatrany na zomana sabotsy satria dia mety hoe miveriny ity fandarana ity kanefa ihany koa mety hoe misy fandarana samihafa mihitsy fa ny amin'ity androany ity zany dia miverina ny fandarana izany fandarana mazava ho azy moa ny fandarana miteny amin'ny nofy Andriamanitra zay azavain'ny Dada pasteur Dada Randrenatoandro Jean Joseph filoha mpanorona ny fiangonana FPVM telo mianadamianaka izahay no mifampitantana aminao anatin'izao fandarana izao inonay fa dia olina indray ianao anaraka nyity fandikana nofy ity ka raisitsika mpanajana be mihitsy ny Dada Randrenatoandro Jean Joseph miarabanao zay Dada tonga soamantsara indray eto amin'ity fandarana miteny amin'ny nofy Andriamanitra ity dia miarahaba ampiainy rehetrarehetra zay serina serina maika dia maika tsaraka tsony ny taratasy dia ifonana tompoko ia faly miaraba antsika tsirairay avy indray ary manonona ny fiadanana sy ny fahasoavana faly miaraba ihany koa ny Dada sy tontonjato izay miaraka eto indray ny amin'ity alina ity melohany amakitsika ny nofy dia angatantsika aloha Dada hitondram-bavaka ny fotoana rehetrarehetra tahaka ny mahazatra vavakisika manome voninahitra anao zay Jesosy satria ny Andriamanitray mpanjakanay le tena tianay ary te hiresaka aminay foana
ary faly de faly anao miona amin'ny mpanomponao a sy miresaka amin'ny mpanomponao tonga ny fotoana tahak'izao Jesosy a izay efa nasy olona maro be ka de mangataka anao zay andrakotra ny fanahy masina amin'ny olona rehetrarehetra mba hatarikaranay zay tena sitrako tokoa amin'ireny nofo ireny ny anaranao Jesosy ny angatahako izany amen. Irairay tahaka ny mahazatra aloha nata Samiranto a mialohan'ny zavatra rehetra dia aorian'izay irzay hosolon'ny fifandraisan-tanana miditra avy hatrany ao anatin'ny famakiana ny nofo isika. Voalaza fantatry ny tompo avokoa zay mety asoa hitan'ireo adinao ny maso ny mijery anao raha mola izy no Andriamanitra aza matahotra hitan'ireo adinao ny maso ny mijery anao raha mola izy no Andriamanitra aza matahotra Panantenainy jereo fa tsy maintsy efainy rehefa nilaziziny amonjy aokatoky tsarovy fa ilay pary tsy manadino tsy manary raha mola velonako izy azambakivy hitan'ireo adinao ny maso ny mijery anao raha mola izy no Andriamanitra aza matahotra hitan'ireo adinao ny maso ny mijery anao raha mola izy no Andriamanitra aza matahotra tsarovy fa ilay pary tsy manadino tsy manary raha mola velonako izy azambakivy raha mola izy no Andriamanitra aza matahotra eny are isaorantsika hidafy tao anatin'izay raha mbola izy no Andriamanitra aza matahotra izay ary iranisany tena ankafizin'ny dada ihany koa izay irzay dia tsy maninona fa izay no nentintsika nandroso tao tokantranonareo niaraka tamin'izay vavak'izay tamin'ity anio ity avy hatrany zato dia atomboka ao aminao ny famakiana ny nofy ny amin'ny fijorona vavolombelona kely aloha mialohan'ny amakina ny nofy be dia be ny olona no manaraka nyity fandarana ity
ary tsy de hoe ny FPVM ihany fa maro ny akamarona fiangonana zay miandry fatratra n'izao fandarana izao ary zay mihitsy no mahatonga anay tena hoe miezaka mihitsy mba tsy ho tapaka zao fandarana zao mba afa-po ny tsirairay avy zay mandefa nofy aty amin'ny onjam-peo ny Fiotazantsoa mpinamana anankiroa zay atao hoe tsy mpivavaka atao amin'ny fiangonana FPVM fa zanaka pasteur tato amintsika no nahareny ny resaka ny fanaovana izy ireo de ny andalana de mba fantatry ndrivy eky zany radio 105.6 zany de hoe radio 105.6 de zao zany nataony anankiray hoe misy fandarana zay eo mahafinaritra be tena mampahery ary tena mahagaga mihitsy fa za tsy mivavaka ao fa nandefa nofy tany ao izy le anabavy anankiray zany de hoe rehefa nalefako tany le nofy de nadika an'le pasteur atao fa tsisy milana ny anankiray ary fa marina daholo ny nandika an'le pasteur izy ary tena tanteraka daholo izy ilay anabavy nandika an'ilay ray aman-dreny mpitandrina amin'ilay fiangonana ka de zany de anisan'ny zavatra mahafaly hoe miaino Andriamanitra ary tena miteny amin'ny nofy tokoa Andriamanitra dada amin'ny fanomezam-pahasoavana zay nomeny anao eto amin'izao fiangonana FPVM izao nofy voalohany ary Nata Samiranto sy dada Randrena Toandro Jean Joseph miaraba ny dada amin'ny anaran'i Jesosy miaraba ny mpiasan'ny radio mpiaino rehetra ihany koa mba ilaza nofy anankitelo tompoko zay mony azy nofy voalohany farany volana Mai 2021 ty nisy fintsa akondro noamainina zany le fintsa io anaty sase tsy mbola nivaky de naka ozy ka ihinana no jereko nefa to fotsifotsy ny lokon'ireo fintsa raha mainty ny tokony ho izy de naka iray aho de nihinana kanjo vao avy naka aho de nisy lelakosy Bible misy maditidity be reno izy limasy zay moa nilazana zato miaraka tamin'ireo fintsa anatin'ilay sase 10 no isan'ny lelakosy tao ka ny ray tamin'ireo ngeza be fa ny sasany kely no raisiko tamin'ny pince épilé izy ireo biby ireo tsy nohaniko akory mariako fa nahita lelakosy iray aho tamin'ny rindriny 12 talohany io nofy faharoa niverina mipetraka amin'ny cité universitaire hono za sy ny vadiko miaraka amin'ireo zanaka 5 amin'izao fotoana zao mariako fa samy nianatra tany amin'ny université izahay fa iny de nipetraka tamin'ny cité universitaire tamin'izany mitoy ilay nofy de ao anatin'ny efitrano ray avokoa izahay sy ny vady aman-janako maraina ny andro de nyfo izahay fa iomana andeha hianatra toy ny hoe hanomboka taom-pianarana vaovao rehefa avy vakansa lehibe nefa miaraka amin'ireo zanakay de indro nisy tanalahy ngeza be iray nipotra avy tany ambany fandriny avy eo mbola nisy tanalahy hafa kely koko faharoko ary farany de nisy tanalahy kelikely ray hafa fahatelo mandehandeha eran'ny trano ireo tanalahy telo ireo ary niteny tamin'ny vadiko hoe mba avy taiza ary no nidiran'ireo tato an-trano de mbola mitoy le nofy de nosokafa ny vadiko ny varavarana hoe mba ivoahan'ireo nefa tsy nety nivoaka ireo de hitako koa tao ambanin'ny latabatra fa nisy ohatrin'ny sobakaka iray velona koa izay le nofy mety misy ifandraisany amin'ny nofy teo ambony ve tompoko nofy fahatelo tamin'ny fahaefatra ambin'ny folo ny volana jiona indray ty nanofy aho hoe anaty fotoam-pivavahana ao am-piangonana ka i paster anay ety no nilaza raharaha ka ny filazana mariaziko no novakiny de avy eo paster nyteny tamiko hoe efa 5 taona moa zay no nanokanana anao mpiandry de namaly azy aho hoe eny tompoko de nanao an'io dingana mariazy io zany zao ianao hoy izy tamiko de novaliko hoe eny tompoko de tonga saina hoe izaho sy ny vadiko aza zao efa 10 taona ny vita mariazy ka tsy tokony hoe fankalazana ny 10 taona ny mariazinay ary ve no atao sy fankalazana ny 5 taona na ampiandry zay tompoko ireo nofy telo mba tiako ho hainy dikany mankasitraka indrindra dada misaotra ny mpiasan'ny radio ihany koa tainy Jesosy misaotra anao zany mijery vavolombelona de mahafaly anay izy miainao zany satria tafapakany aminareo ny afatra Andriamanitra le voalohany aloha hoe lelosy ny filaza azy reny mako le lelosy mako le kely io le kely de mandady amin'ny rindrina le biby io raha vao mahita an'ireny ianao misy aretiny zany ianao io
misy aretina anao eo de mihinana aneo a firy lelelosy hitany teo anankiray dimy no isan'le lelakososo tao tena ka ny ray tamin'ireo izy ngeza be fa ny sasany kely eny efa lelosy daholy izy daholy de firy nisany dimy de tsy maintsy mihinana 5 andro anio ianao fa io a fanafody be mihitsy fa tsy mbola nijery a fa rehefa asain'i Jesosy mijery an'izany tsika de mijery foana fa fanafody izy io dia mihinana anio ianao a anina nasa ho asianao sirana ho asianao izy tsy fantatro fa tsy maintsy mihinana anio ianao faharoa de zay hoy Jesosy hoe satria ianao mety kiriko mihinana anio de minanaingana tanalahy fa manana misy cancer raha miforona ao amin'ny tenanao io cancer miforona io a no hinananao a tanalahy in-3 andro andro anankiray ozy ianao le voalohany de rehefa faharoa kelikely de faharoa kelikely dika zany a in-3 andro de ianao a tsy maintsy mihinana an'io fa io cancer miforona aminao io a raha vao tara be reo zavatra reo de hofaty ianao mahafaty anao mihitsy io satria tonga de déclaré avy hatrany a mahacancer azy de tsy tanany fanafody tsony iny de zay no mahatonga anao a hoe ianao ve efa nankalaza ny anniversaire-ny inafo izy teo hoe ny nampianao mariagenao etsetraetsetra io mariage io a efa fampilazananao fotsiny hofaty ianao raha vao tsy miheno an'izay zavatra lazain'Andriamanitra aminao zay ahafaty anao mihitsiny io fa misaotra an'Andriamanitra le mariage a mbola voe mihomankomana fotsiny ianao maseho an'Andriamanitra zany raha mahaditra eo ianao kiriko hihinana an'ireo zavatra reo a de hihiditra amin'izay ny fahafatesana ohatra mbola nisan'le hoe sobakaka tery ambony taorinan'le ay nisy sobakaka tsy reko zay misy hoe sobakaka ty taorinan'le tanalahy anankitelo a de nosokafany vadiko izy nyvaravarana hoe mba hivoan'ireo nefa tsy nety mivoaka le tanalahy de hitako izy tao ambany latabatra fa nisy ohatrany sobakaka iray velona koa ray zay le nofy de minana calcium tsy ampy calcium manko ny finanana sobakaka tsy de reny cuisse de nain fa hitanareo amin'ny restaurant reny fotsiny akory fa ny lohany ihany ny tapahana de ny tsinainy no alana de andrahoana daholo ohatra rehetra miaraka amin'ny hodiny io fa io hodiny io mihitsy a ny tena tsara sady betsaka calcium tsara mora voatazany raha de ireo zany a asian'Andriamanitra hoaninao a raha te ho sitrany ianao zanako zay raha matoa anankiray a 7 taona promotion efa mpiandro zany a miaraba ny dadaray aman-dreny a tahiny Jesosy daholo tompoko ny nofiko entiko eto izany a de efa mambolana ihany izy reto no voalohany manofy enjehan'ny omby ngeza be tandroka be a sady misy pentipentina fotsifotsy miaraka amin'ny omby maintimainty kely anankiray a nanenjika ireo omby ireo saika anoto ahy de nataoko de lasa izy a sady nahiliko tamin'ny sandroko anankiroa zay zany nofony voalohany de nofo faharoa manonofo voahidy tao anaty karazy mifefy vy mangamanga nodidinao de aveo inona rety zarara misy kely fotsiny ihany a le vavahady misy lavaka kely ngamba ny teny eny a de aveo indray a mbola misy automobile mamefy ahy lasa aho niazakazaka be amin'ny andro alina eo amin'izany lalana goudron izany de tsy fantatro io toerana io a fa misy rond point mandeha kely ny ala teo ny vadiko tsy mazavazava le soratra de ny nofo fahatelo a nanofy ao anaty ranomasina be ao mandeha nefa tsy milatsaka mitehina ny tongotro de aveo aho no ny tonga teny amin'ny farany de afaka niakatra ihany a teny ambonin'ny tany ary ny nofo fahaefatra ato a manofo misy lehilahy ny ray ny vadiko niaraka nandeha taminy aho de rehefa aveo a novahako ilay volo ny lava be ny randrana tao aoriana iny de lasa bibilava eo amin'ny 2 metatra eo
ilay kalanoro de lasa izy nisitrika tany ambody hazo de izao lasa nyrenrenina andeha irery amin'ny andro alina sady matahotra ao ary nofy fahenina farany manonofy mandalo fasana amin'ny sarona beton ohatriny eny amin'ny fasambazaha hitsahako ireo fasana ireo de avy eo amin'ny fasana lehibe iray mitanaka be eo anilany misy razana iray mifatotra moramora volondavenona ny lambany de ohatra misy razana kely iray ao amin'ny vata fotsifotsy mifampitohy ireto teny ireto zay dada lisy de mialatsiny fa sarotsarotra le soratra lava be taiza misy teo nanomboka teny amin'ileny enjehan'ny ombongeza be izy rehefa enjehan'ny omby tsika manofy enjehan'ny omby de izy zany manamarina kely fotsiny ato hoe tsy de mitena milamina ny tokantranony zay efa 7 taona izy zay no ny tokantranonao tsy mety milamina io manakarontantsainanao io de misy omby eo io omby io zany tsy fantatrao mihitsy izy io na lahy na vavy fa raha varamby 50 taona ianao de mino fa ny vadinao io mampirafy io de io omby io no amelo ody ianao voadona n'le omby ve anao sa tsy voadona saika anoto ao izy fa niteneniko hoe ale mandeha de lasa izy sady mandroka devoly ny ataonao mandroka devoly mihitsy no ataonao mamonjy mpiandry ianao fa ireo omby reo de avy rafy vavinao reo mitady amonanao mihitsy alasa daladalanao farafakeliny de iny ianao de roahany vadinao azy toery zay devoly zay io ny soratra masina roay devoly zay rehetrarehetra zay ianao no manao azy na maka mpiandry na tandry fina aza diny mihitsy zay fa raha ohatratra ny odiny io ianao de miova ny masonao de na ny vadinao raha tsy tianao ny faharoa vao izy tao anaty garazy izy zay de naninona tao de vao hita ao anaty garazy de ohatrany hoe nitady lalana de zara raha misy lalana misy de ohatrany tafavoaka ihany izy hoe mandeha amin'izany lalana goudron misy rond-point de hoe nisy olona mipetraka teo ohatrany hoe roalahy kambana izany de mitovy amin'ny vady kozy izy mitovy amin'ny vady ozy tamin'io hitanao zany efa mananotanina anao mihitsy zany le anodinanao tsy afaka mihetsika tsony fa ivadin'io zany vadinao io de miaraka amin'ny lehilahy anankiray io de io mihitsy ny kondo mihitsy amin'ny fomba anodinanao tsy ahafahanao mihetsika tsony eo an-trano roay devoly io zany ataovy a distance raha ohatra ka tsy hainao zany de manatina mpiandro momba n'izany ianao ny fahatelo de hoana moa le hoe tao anaty ranomasina izy de mandeha fa tsy milatsaka ny tongony fa ohatrany hoe mitehana de avy eo tonga teny amin'ny farany ihany izy de niakatra eny ambonin'ny tany de tatry le misy hoe vazimba de nofo manaraka manofo ohatran'ny vazimba fo kely hono izy mitady anao firaisana amiko de tsy mety ao zany ireo zany ile vadinao io zany raha ohatra ka en'ny vadinao zay resaka zao de tsy maninona fa mahatsara azy io vadinao io zany efa miresaka amin'ny vazimba efa miresaka amin'ny kalanoro resaka amin'ny zazavavin-drano ny tena amelezana anao de roay devoly foana zany isanandro roay devoly zany de nanao mihitsy no mikikika miantsy ary anao moa mpiandry amin'ny mampiandry anao de ampiasao ny mampiandry anao de ino mahatonga anao anitsaka nyrety fasana zay le resaka anankiray manitsaka fasana izy mahita fasana amin'ny sarona beton de manitsaka an'le izy de le razana de le razana ozy izy le razana efa hitan'ny masina eo mifono ohatrany hoe lamba volondavenona raha fa hitanao mihitsy le razana de efa dikan'izany efa manakaiky ny fasana amonaonao mihitsy ireo kalan'oro reo sy ireo zazavavin-drano reo ny zava-dehibe aminy ny amonaonao aroay devoly zany isaky ny alina tsy anakery amin'ny tenanao tsony na inona nofo manaraka indray salama dada malalanay FPVM za dada de manofo mandeha andafo foana mandeha ho any andafo ony za de papa sy maman ary ny zandroko lahy kely no nanatitra tany amin'ny aéroport ka niteny tamin'ny zandroko za hoe hitanao avy ato no lalana
lalana mandeha ho any amin'ny avion de mandeha ary avy ato kosa ny lalana mivoaka rehefa avy mandeha avion ka rehefa ariva ny andro de nasaiko nody zareo telo mianaka za kosa ny andro départ ka nanao hoe zao nefa ty andeha andafy tsy niteny tamin'ny sipako akory hoe zao ho any aminazy nefa izy ihany no mandony firehako de tapitra le nofy faharoa nahazo billet andeha Afrika hono za de miandry départ ivato nefa tsy fantako hoe inona ny antondihako any ary tsy haiko hoe iza ny olona ivatanako any de nilaza hoe mitady gasy ihany aho ivatanako de ny sakafo tsara be hono de tapitra le nofy fahatelo na ny nofy efa tonga tany amin'ny aéroport Afrika za de notsenainy le lava za tsy haiko de faly be izy nitsena ka nanontany hoe tsisy ny sava kasibosy ve de ozy aho hoe tsisy mihitsy ka nidina ascenseur zahay roa ka rehefa tafavoaka de misy embouteillage de nahita gasy aho anaty bus ka hoy aho hoe kay misy gasy betsaka ty de tapitra le nofy fahatelo navita trano tsara be hono zahay zao toto teto Mada de rehefa avy nivoaka za ka tonga tao an-trano de nilaza hoe atao ahoana zany ty trano ty aofa ve de raha ofa de inona no ivantanana rehefa tonga eto Mada mariako fa tany a France no andeha hipetrahanay le andeha andafy fahadimy zany de nanofy hoe tonga tany Afrika ka nomen'ilay tiako ahy ny poste secrétaire nomen'ilay tiako ahy ny poste secrétaire ka nasehony ahy ny sokanjy trano ka nifankaty be hono zahay roa tapitra de nahazo billet n'avion tamatavy tanà hono za azoko tamin'ny loka zay aloha zany ty dada de aloha rehefa avy eo indray le manaraka fa sady lava be mbola misy an'ity ary ny toyany zao ianao le manana fandorina mafy de mafy de ho any andafy io mahatonga anyzany nofy zany de fandorinao no mitonga sina hoe ny faharerahan'ny sainao de efa sehony aminao daholo de tsy tokony ho any France ianao fa tokony ho any Afrika any ny lalana tokony ho alehanao any no efa nazahoanao billet samihafa ny hoe andeha roplanina ianao de nahazo billet de vao andeha na vao hiditra anaty roplanina iny no milaza fahafatesana fa rehefa nandeha ianao anaty roplanina ka tonga somatsara hitanao fa eo any Afrika de itolaza hoe atsaranao makany Afrika de any mihitsy mipetraka zay za mba te laza ny nofy tiako valiany dada raha mety tompoko na nofy ao hoe misy ombo maintimainty nanenjikay ary avy hatrany de notazomiko tamin'ny tanako akavanana ny lohan'ilay omby sady nosafosafoko ny lohany ary sady niteny za hoe zanga matahotra anao amin'ny anaran'i Jesosy de niala moramora ilay omby fa ilay sandroka akavanana namikotra ny lohany teo de feny bibikely niletika be deaibe avy ary niletika be deaibe tanany ary avy de nisy niteny hoe sasao amin'ny savony de kikiso ary rano atao amin'ny rano Jesosy no anasana azy de ny nofy faharoa nanofy aho alarobia teo izay tsy misy azoko mihitsy ny ambaran'ilay nofy ka tiako azafain'ny dada rambazo atao tompoko nanofy aho hoe nandeha lalatany izao sy ny vadiko ary lalatany tsy fantatro hoe makaiza ary izao hono tamin'ny fotoana io tsy nanao kapa tsy manao kiraro fa hita eny amin'ny vovoka eny ny diany tongotro ary nisy ramatoa iray nitsangana teo amin'ilay sisin-dalana io ramatoa io de mariako fa olona efa maty nipetraka tany amin'ny tanàna ny ray aman-dreniko taloha de norofony io ny dia-tongotro de niverenako izy aroy ao tamin'ny rofony ny dia-tongotro fa hoy izy tsy nandroaka ny dia-tongotro ao hoe fa ahoana zany no rofinao ny dia-tongotro de hoy le ramatoa hoe tsy nandroaka ny dia-tongotro ao fa ireto vola ireto no nalaiko teo voaloha 10 000 ariary 5 000 ariary
2000 avy de nosotomiko ilay vola teny an-tanany hoe volako ireto fa ataty de laso aho ary nisy vola iray nalainy tsy haiko hoe ohatrinona voalaso aho aloha kanefa voalasa aloha kely anefa aho de nandroaka ny diatongotro indray izy ary de niverenako indray ka hoy aho hoe norofinao ny diatongotro fa za tsy matahotra anao fa hitanao io Jesosy io sady notondroko ny lanitra io mitay sy miaro ahy matahotra be izy vao naheno ny teny hoe Jesosy ary nangovotra tsy nahateny somary maizimaizina ary ilay zanako voalohany tsy tao fa ilay faharoa no tao arinako kaizany zanako hoe rehefa ela de nisy vehivavy mainty fihodirana tonga nanontany hoe nanao ahoana le zanakareo de namaly aho hoe fa maninona izy de vao miantomany aho sady ny antsoantso ny anarany avy de nidina totobady kely zay aho ary nisy trano maizimaizina kely izay misy olona maromaro ao anatiny avy aho de nanontany hoe aiza ianona de nisy iray namaly hoe any amin'ny polisy izy izay voatazona any fa nandrovotra vola 200 ariary 200 ariary zany vola io vao meo ntomany be nipetraka ny andry anjanako teo amin'ny totobato ary rehefa ela de iny tazako avy any ivelan'ny tamboho nanjombona sy nalahelo toa avy nitomany ihany koa sady nijeray ny maso ny feno alahelo ny andry aziditra ny vavahady eo anefa tsy niditra izy ary farany nisy akondro naniry teo aloha. Io le zanany zany nisy akondro ary farany izy nisy akondro naniry teo ary feo sisa noheniko hoe fantatro tsara ny dikan'ilay akondro de tapitra ny nofoko safady fa somary lava le izy tata. Tena lava le nofo voalohany hoe nisy omby mainty nanintsika azy de notasominy tamin'ny lohany. Mpiandry moa le olona sa tsy mpiandry? Mpandray izy. Fa tsy mpiandry? De nisafisafinao ny lohany de izy ianao hoe tsy matahotra an'io tsy matahotra an'io de le lasa nisy biby niditra tamin'ny tanany. Miantso anao mihitsy Andriamanitra hoe ataovy zay asa mandroaka devoly zay. Miantso anao izy anao mpiomana anao mpiandry fa raha tsy zany ianao tsy voatafihery. Hery nomeny anao de satria roanao amin'izay tsy matahotra anao roanao izy de lasa de ataovy zany asa zany mahasoa ny tenanao amin'ny andro iainanao rehetra. Faharoa de feno bibikely io izy ny tananao rehefa aveo de izy sasao mampianatra anao mihitsy izy tahaka mampianatra mpiandro hoe alaova de sasao iny tananao iny sosy de miala io olona ireo fa io omby mainty io manko efa nilazaiko anareo foana fa resaka momba ny ambala velona io sy fijangajangana ka dia tia ny anaovana an'izany foana ianao de roay zany devoly ny fijangajangana zany. Faharoa le hoe nandeha tamin'ny lalatany izy sy ny vadiny. Nandeha tamin'ny lalatany izy de nirofiny isy ny zanany de nirofiny olona nirofiny olona le ditongony de ozy izy hoe ahonty de maninona nirofinao no ditongotro de hoe tsy maka ny ditongotro fa maka vola ariary zato de manjato ronjato zay 10 000 ariary de 5 000 ariary de 2 000 ariary de rehefa 10 000 rehefa manomboka 100 na 1000 na 10 000 na 1 million na 10 millions rehefa manomboka ny 1 de 000 de ira fahazato daholo zany. Io mampibebaka anao mibeba aingana mihitsy anao aloha de ndana manolo tena ho an'i Jesosy de roahana devoly mihitsy ianao zay le efa 500 sy ny 10,000 sy ny 10,000 roahana devoly vita ny fibebahanao de roahana devoly ianao de ny antony androahana devoly ianao hoe le hevi-dratsinay esoronao zay ny hira faharonjato de ny fahatelo ianao zany manana hevi-dratsy ao anatin'ny sainao ao tsy manambady misy tsy manana tsy milazainy izy sy mivadiny le niaraka tamin'ny lalatany ka manambady izy manana hevi-dratsy ianao momba ny vadinao io anao no mieritreritra an'izany esory zay hevi-dratsy zay de isany de mibebaka de isana
zay de hitany am'izay le le zanany mo hitany sa tsy hitany hitany le izy avy eo le sakiditra am'le vavady de niandry izy de tsy niditra fa hoe nitazomy polisy fa nandrovotra vola 200 ariary indray de io vola io zany a le hitany tary am'le nrofon'le vehivavy ihany de io zazy io de io zazy sy veritona io zazy io tsy nolazainy tsy nolazainao fa nazanona tsy zany a de raha le bebe io zazy io a de sady esany izy a bebaka izy a zay tsy mety mihitsy izy misaraka aminao io de reny a no atao hoe rodia de mampianatra anao Andriamanitra hoe sasao reo a maka rano amin'ny kovety anao a de amasinina de sasanao le tongotrao io a zay le rodia be deaibe teo fa raha tsy zany eo a de manjary ngeza be io ranjonao io a tonga any amin'ny fenao ary makany amin'ny hôpitaly ianao ka jeren'ny dokotera de misy nana be deaibe eo anatin'ny fenao a sy ny ranjonao mba tsy hatrarana an'izany a de esany ianao zay mihitsy tonga azy miantsoantsiny fa ira dimanjato esany ianao aingana de aingana amin'ny rodia amin'ny tongotrao io fa miakatra de miakatra de miakatra io a manjary nana feno a tonga hatrany amin'ny fenao tonga a nahita akondro zay a nahita akondro anankiray de minana akondro tsy ampy potassium ianao zany a nafisomasanja tokony hinana akondro anao zany farafahakeliny a ray ny roa isan'andro farafahakeliny fa raha tsy zany ianao a de manomboka ho avy koa ny tensionnao rehefa avy eo zay lisy ary mbola nisy nofo farany tianjato azafady indrindra ho faranako ny an'ity olona ity fa mbola nandefa nofo ihany izy teto a de nanofo indray zany izy dada hoe nilatsaka tany anaty dobo ony a ilay zanany faharoa de nitsingevana ary tohatry ny olona tsy miaina intsony sady lasa bota kely anefa io zanak'io zaza mahikely mariako fa madio ilay rano tanaty dobo de niazakazaka ao namonjy azy sady niteny tamin'ilay zokony hoe avio apio aky za navitra ny anina fa ndrivy aky manavitra ny any ivelany anefa tsy mbo manavitra ny ato an-trano io zanako fa voalohany io izy pio manadingana faharoa ato am-piangonana ihany ary efa latsaka io le natsonina navitra zany ary roa ilay zanany vavy natsoniny niaraka navitra an'le zaza latsaka tao anaty dobo zany io piomana io dingana faharoa ary hoy ilay zokony hoe ny an'olona ilomanosana ireny rano ireny fa tsy tonga de mitsoraka fotsiny ao a sady nosotominy ilay zandriny navoaka tanaty rano ary teo amoron'ilay dobony ilatsahany ilay zanako nisy lehilahy nanao akanjo fotsy mijery tsara saingy tsy hitako ny endriny fa tao manjavozavo de tapaka teo ny nofony tesay zany le azo le zaza sa tsy azo azo a de nalefany teo amin'ny sisiny dobo zany azon'izy mianatran'andriamanitra mampianatra anao Jesosy ndana aloha manao ny asan'Andriamanitra ny voalohany miditra ho mpiandry piomana de ho mpiandry rehefa vita zay a de mba de ohatra hoe jereo am'izay ny akonanao ny zanakao ny fianakavianao fa tsy ho an'ny fianakavian'ny hafa ny zanaky ny hafa ny marary ny hafa fa nombenanao am'izay a mba jerena io no mahatonga an' Jesosy le miakanjo fotsy lava be mijery anareo ohatrany hoe jereny fotsiny ianao mampianatra anao izy tsy tonga de mitsoraka zany fa ndo milomano te hampianatra anao mafy de mafy mihitsy izy hampiomana anao hampiandry anao ahafantaranao an'izany hoe zay vaovaovonjy daholo ianao sy ny akonanao tito ilay nandeha tany andafy teo ihany a salama dada malala za dada nanofo hoe ny rany zokiko nandeha tany ambany teo ambany tanànanay ambany vohitra io ambany tanànanay io misy volo be deaibe toy ny kafe voasary sy ny sisy ka rehefa tonga teo za de zay alehako misy mena rana daholo ka nanontany ny zokiko hoe efa ataovy endry de ozy aho mantsy azy hoe tany aho fa zay jereko a sy alehako de misy mena rana daholo de tapitra de favina nofy omby nasesany cousinko indroko a zany hoe omby azy nampiakatra omby tao an-tanànanay tamin'ny roa sasany maraina ihany koa za nanofy nampianatra
namako nanofony namako mpiaramianatra tamiko lehilahy tany amin'ny primaire izay nitondra omby be nandalo tamin'ny tanimbarinay ka lanin'le omby le vary de tezitra nanofony famaly tamin'ny ankizy lahy zay aho ka notifiriko totondry de latsaka tao anaty rano maloto de nandositra nitsoka azy ka tsy tratrany merci data de misaotra mpamaky tainy tompo daholo zay le nofony ny rano any ambanivohitra ozy ianao de nahita amin'ny voasary be dehibe zokony izy tany ambanivohitra teo ambanin'ny tanànany de le tany le eo am'le ambanin'ny tanànany io misy karazana volo be dehibe toy ny voasary ny kafe de rehefa tonga teo za ozy am'izay leako rehetra de misy mena rana daholo saika aka nahazo na tsy nahazo fa zay alenao rehetrarehetra zany a de misy bibilava daholo dikany zany a bibilava de fa lazaiko anareo fa ny bibilava amelenao ampozina voandroany azy zao vo naria olona zany de nanofotry zany de fa nanofotry zany le olona de ozy a hoe enao a iny tananao iny izay nikekerin'ny bibilava iny efa misy pozina de naka mofogasy izy de nohaniny le mofogasy zay hoany na voanao io ka tandremo tsara mihitsy fa azy fa efa esanao zany olo zany aloha fa ianao zany matoa manofy andreo bibilava be dehibe roa de misy olona be dehibe misy tena tambononao na eny an-dalana na misakafo hoaninao de efa vonona mihitsy izy am'le pozina zay mahatonga an'le omby nanino moa le omby teo izy oa le omby cousin ozy zay hitanao nanofy omby nasesiny cousin hitanao ary zany fa na de ny olona ao an-trano ara ny voisin ara ny havanao ara ny voisinao fanakaiky trano anao reny rehetrarehetra zany de fa mitady amely anao fa inona ny rarahany olona io tsy mareny tatony rarahany tsy fantatra na inona elona ny olona anao io ohatra mbola mpianatra angamba nisy tira fa rema mafy de mafy ianao na mpianatra ianao raha ohatra ianao no mahay indrindra na hoe ianao no tafita indrindra amin'izy menakavy de ho avy daholo izy amely anao nitoro-hevitra aminao a iasana sy misy afatsy zay aingana de aingana am'ireo rehetrarehetra io de rehefa andeha andehanao andeha hianatra mianatra izy io samiasa mpianatra izy ty namako mpianatra tamin'ny lehilahy tamin'ny primaire ozy misy zay fotsiny zany ny fanamarinana nataony tato fa izy tsy niteny zay fa mety mpianatra ty olo ty satria ohatra ny ankizy vavikely anankiroa zay nanatrazy tao amiko tao rehefa manoratra andreo de lazary sara hoe zaho rano na mpiandry na mpiomana na mpiasa mpanjakana na mpiasa tena lasao daholo zany rehetrarehetra zany fa atrany mihitsy ny Andriamanitra no mitsofoka de fa milaza aminao teo-hevitra aminao zany hoe alohany voana ny trano satria feno bibilava daholo zay alenao de manamasina rano anao de afafazondre mandeha le voamaraina eny mihitsy amin'ny anaran'ny rano Jesosy Kristy velaviany Nazareta may daholo any am'izay lalana leako ny bibilava rehetrarehetra zay mitady amon'olona zay no mampianarin'Andriamanitra zany ianao fa raha tsy zany ianao raha voavoaketiko ny bibilava anankiray amin'io fotsiny ianao a de tsy vitanao ny fianaranao a raha mpianatra ianao miarabany dada sy ny mpamaky rehetra ary ny mpiara-miasa amin'ny radio Fiotazansoa izao de vehivavy 3 taona efa mpiandry eto amin'ny FPVM no voalohany ohatrany hoe avy nanao asan'Andriamanitra tany amin'ny toerana iray hony ao miaraka tamin'ny mpanompon'Andriamanitra maromaro de toa hoe mbola nisy nalehako hony ka tsy tafaradalana aho tamin'ireo aho fa nandeha tamin'izany tanàna tsy fantatro izany eny an-dalana hony aho mibaby zazakely ary mandeha amin'ny lalana misy fotaka mainty sady sahirana be amin'ny asarotry ny lalana ny tanjoko ny amonjy ilay tomobila mitondra ireo mpanompon'Andriamanitra voalazako teny aloha no faharoa amonjy an'le tomobila misy an'le mpanompon'Andriamanitra niaraka amin'ny tetsy aloha zany le hovonjeny de no faharoa nofoko ny fa nisy nalehan'ny zanak'roa lahy
tany amin'ny ville tany ohatrany hoe tany 67 hectara ary izahay tao an-trano sady niandry azy ireo no efa nisakafo ihany koa anefa marihako fa atao tsy misy tranonay sy ny tanànanay amin'izao fa atao hafa mihitsy sady tsy tsara teo am-pisakafoana hony izahay no tonga ireo zanako ireo ilay sandriny no tonga voalohany dia nitondra bisikileta feno fotaka mainty be toa ohatrany avy nandeha fotaka sady tsy anazy io fa an'olona tonga indray ilay zokiny safady tompoko dia nitondra moto ary toy izany koa feno fotaka mainty be ilay moto toy ny hoe avy nandeha tamin'ny fotaka sady tsy anazy koa ilay moto fa an'olona nindramin'ny tany ary ny zavatra nalehan'izy roa latany iny dia toa negatif tsy haiko moa na nitady asa na nitady zavatra hovidiana fa tsy nisy vokany io ilay zavatra nalehany ary no fahatelo farany nandeha teny an-dalana teny an-tanànan'olona izao sy ny zanako zokin'ireo voalaza tamin'ny nofo faharoa ireo ary toy ny hoe nitondra akondro asa na sareto no nitarika ilay akondro na ireny kamionety ireny na kaleso fa tsy hitako tsara ny tany aloha akondro manta tsy ny préciseny fa izao nahita ny entana sady nandeha tongotra avy ato aoriana naka akondro iray aho dia nihinana nisy olona mangalatra dia noteneniko ary avy eo dia nisy lehilahy iray nangataka akondro iray lavitra dia lasa nandositra tsaroko tsara ny fitafiany sy ny paoziny ary ny lalana nandosirany ka noteneniko tamin'ny zanako ary avy dia nienjehan'ny tany kanjo no niverina avy any izy dia niteny hoe sambory ary nisy olona efa nitondra menoty amatotra ny tanan'ilay zanako polisy hono io nefa manao akanjo tsotra taitra be hono aho sady nanao hoe angay ilay mikasitanana ilay olona mantsy an'ilay zanako na re izany ilay saika amatotra azy dia hoy aho hoe aleo aloha atao fanadihadiana dia nakasisy ny ala tamin'ireo nitangorona ilay zanako hony hitako tao anaty dalina tsisy sarony nisy fotaka mainty ka voatreny amin'ny feny sady mbola kely ny zanako hoy izy hoe mifona dia izay ilay nofy marihako fa ilay zanako tamin'ny nofy fahatelo dia tsy mety mahita asa ary izay atao tsy misy manjary efa imbetsaka ka nanaovana asa délivrance mety misy ifandraisany amin'ilay fotaka mainty ve izany tata tamin'ilay nofy voaloha faharoa fahatelo misy ohatra tompoko raha ny marina zany raha tsorina dia zao izay tany elenao rehetrarehetra tahaka an'ireo bisikileta sy moto misy fotaka mainty ireo dia mainty ohatran'izany feno ody daholo izay alehanareo rehetrarehetrarehetra io no mahatonga anareo sady tsy mahita asa izay ataonareo negatifa daholo ianao tsy misy vanina na iray aza ary zay ny marina soratra masina dia milaza fa ny devoly tsy tonga raha tsy andrava androba zany hoe tena arodany daholo mihitsy ny fiainanareo rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra dia iny hatramin'ny akondro io mila kely précision mihitsy ny ako le akondro nohaninao io ve manta sa masaka samy hafa mihitsy ny dikan'ireo samy hafa mihitsy fa mba telefona io izy raha fa azonareo rehefa avy eo raha ohatra raha manta io dia hafa mihitsy ny fomba andrahoana an'lay manta nefa anankiray montsy no haniny ka zay no tsy fantatro mety akondro masaka io dia avy eo amin'izay nisy nangalatra zay le izy teo nisy nangalatra ray lafatra be zao no nalainy dia aloha izy akany tsy manino zany fa niteny soratra fa niteny Jesosy olazaina aminao dia izao tonga mitsabo manino ty izy na ianao manao analiza na tonga dia mihinana raha ohatra ka akondro masaka io dia minana akondro masaka ray raha kely indrindra fa tsy atao be dehibe ray salafatra be iny zay no mahatonga ny nisy nangalatra tsy mahazo mihinana ray salafatra be dehibe fa roa ray na roa io any isan'andro mahatsara anao io dia
roahana devoly ianao a na hatramin'ny bisikileta na hatramin'ny moto na tongotrao sasana daholy amin'narany rano Jesosy de mitovy an'le nilazaiko tamin'le olona teo hoe alohan'ny andanana anao a de maka rano amasinina de fafazana ny rano le amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta de maimay daholo zay kalan'oro zazavaviny rano zay devoly rehetrarehetra misakandalana mahatonga anay tahaka an'izao fantorevitra ny tsara indrindra de satria zay ataonareo rehetrarehetrarehetra de tsy misy vanina daholo misy ozonao de tsy maintsy makaty amin'ny birao mihitsy ianao a fa misy iraka mampianatra anao na makao amika amin'ny talata ndray ahako na larobia mandray olona de manazava aminao hoe zao no atanao a hoe analana anao a amin'ny ozony io fa tsy afaka mihitsy io raha tsy afaka ozony io satria zay ataonao a tsisy mety daholo ary ny ozona tsy azo tapatapahana hoe fona Jesosy fa ny razambenay onona misavy de ozony mpiandro hoe tapaka tsy mety zany tsy mahatapaka an'io ianao na inona fomba délivrance ataonao a raha tsy manontany an'i Jesosy mihitsy hoe inona Jesosy a ny mampahatezitra anao anay menakavy amin'ny razambenay io a de araka ny Levitikos 26:40 Levitikos 26:40 mihitsy hoe raha tsy mibebaka amin'ny fona amin'ny elony izy a sy ny eloko ny razana izy a dia manonitra zay le teny eo tsy tapaka mihitsy io ninona niza mikikika hoe délivrance tsy mahatapaka an'io anao fa le Andriamanitra mihitsy no tezitra fa ho tanin'ny razanao zay nampahatezitra aho izy tamin'nano erany a ka le Andriamanitra mihitsy tsy maintsy anontaniana hoe inona ny nampahatezitra anao a amin'ny razambenay Jesosy aty indray zany voaresahana fa lavabe zany a raha eto vehivavy 7 taona mpiandry tsy mbola manambady tsy mbola niteraka de meny ato moa ny larana findainy ny alin'ny alarobia 2 volana jiona teo a de nanonofo zaho hoe misy asan'Andriamanitra hony zaho tsy nandeha nanao io asa io a ka niantso amin'ny telefonina ny mpanompon'Andriamanitra nanao lay asa hoe tongava ty fa demoniaka lay olonato nandeha hony a ka rehefa tonga tany a de mpiandry lehilahy roa no novataniko tao ka hoy izy ireo hoe avoaka am'izay lay demoniaka fa efa tonga aho gaga nefa aho fa rehefa nivoaka le demoniaka de nanjary niova omby ilay mbola kelikely reny zany le omby vatopatony reny zany zaho no nitazona azy sady nandroka devoly aho ka no kakerina ny ratsatanako ray ka no teniniko lay omby kely hoe avoay amin'ny anaran'i Jesosy de navoakany rehefa niasana teo a de sitrana le demoniaka ka andehody izahay nanaraka ny arabe goudron ary olona maromaro izahay no niaraka ka niaraka aminay koa ny cousinko iray zay nitomano ny cousinako cousine no le izy fa tsy cousin kay nitomano ny cousinako ka torana teny andalana niantso ny aho hoe vonjeo fa torana ty fa tsy misy namonjy ka izaho rery no nikosika azy teo ary nahatsiaro teny ihany izy aveo nanondiana ihany izahay roa vavy ary nisy vehivavy antitrantitra iray niaraka taminay roa rehefa tonga teny alolo zahay telo mianaka de nahita dobo izay misy olona roa tao anatin'ny dobo ohatrany milomano ohatran'ireny olona mpandeha anaty ranomasina ireny izy ireo ary ohatran'ny somary maramara no fahitako azy ary miresaka ihany koa izy fa amin'ny teny vahiny no fiteniny ny fampanontany ho ny izahay telo mianaka hoe inon'ireo sao de zazavavindrano kanjo niova otrondro be iray izy ireo hony izy ireo mitovy amin'ilay olona teo ihany anefa no angezany fa ohatran'ireny trondron-dranomasina ireny ihany lay izy hoy hony izahay hoe haikay trondro lay izy nandroso ihany izahay telo mianaka ka nahazo lalana somary fiakarana sady ratsiratsy no mahikely ilay lalana ny aonkavian'ilay lalana talu fa ny aonkavy ohatran'ny grillage izaho no nandeha teo aloha fa izy mianaka no aorinako ka rehefa namikotra ilay grillage aho de nivotsitra ny tanako ka latsaka tato amin'ilay antsana hono taitra tampoka aho ka tapaka teo lay nofy fa tsy fantatro hoe nitotona tamin'ny tany ve aho
sananinona rehefa nilatsaka mariako dada fa izaho de midécalcifier foana mihinana calcium fa tsy mifixe ary efa miezaka mihinana sakafo misy calcium tato anatin'ny 3 volana zay de reraka lava aho raha vao manao raha kely de reraka ny andohako iny no marary indraindray ny nifiko mangotsikotsika sy madilodilo be ary mangoritsina rehefa reraka aho de ny valahako no marary ary indraindray de mangozozo iny lohalika sy tongotro iny rehefa mandeha aho de tsy mahavita 1 kilometatra de reraka tato anakany amin'ny dokotera ka tao anatin'ny 3 volana zay de mihinana misesy CAC1000 raha vitalozy calcifor ary farany teo de nomen'ny dokotera sirop calcium plus vitamine D3 hoe fixateur hono hoy izy fa tsy mbola nahitana fiovany ary efa nanaovana asan'Andriamanitra ihany koa aho inona dada no hevitra ny nofy ary inona ny tokony ho ataoko saotra tompoko voalohany aloha de ozy ianao hoe izy mbola tsy manambady ianao mbola tsy miteraka dia nanao ny asa tamin'ny demoniaka zay le teo zay mihitsy dia sitrana io ny fiangavian'Andriamanitra aminao hoe mandehana manolora tena no mpiandry mba miangavy ianao le mpanjaka le tianao le tena tianao hoe andeo mba hiara-iasa zany zanako zany tena fiangaviananao io zay no mahatonga anao tsy mety tafiditra mihitsy reto calcium rehetrarehetrarehetrarehetra satria mamono sofina ianao de mba mamono sofina aminao koa Andriamanitra rehefa mivavaka ianao zay fanalahidiny io manolo tena ho an'Andriamanitra de asotorony ianao am'izay ny lalana rehetrarehetra fa nitorevitra aminao matoa tsy mety tafiditra mihitsy le calcium ao aloha de mitaky anao Andriamanitra n'olo tena fa ny tena tsara indrindra de zao marina fa rinona ny andro zao mangatsika mitadiava toerana anankiray ianao na mbaravarakely na ny andavaranga na misy masoandro tsara mafana tsara raha ohatra ka mahita ara-toerana anao mangingina ataontsika hoe ianao rery na makany ambany vohatra mihitsy de ianao rery de boridana mihitsy aloha mitapanao ambany rehetrarehetra tapana ambony fotsiny aloha 10 minitra de lamosina indray 10 minitra de ny akavia indray 10 minitra de ny akavanana indray 10 minitra mitaninandro raha tsika tokony taninandro farafakely ny 10 minitra isanandro zany lalan'ny fahasalamana 10 isanandro fa raha vao mangatsika be ny vatatsika tsy mipetraka mihitsy calcium io ninona fanafodimenao hoaninao zay torevitra anao momba niny zay le reradava rehetrarehetra tao zay atao aloha taninandro ny aingana indrindra raha vao misy masoandro indrindra azafady indrindra fa ny masoandro manomboka amin'ny 2 ora fa tsy le amin'ny 12 na amin'ny 10 iny makarary sady iny misy ultraviolet le tininy le tena mandratra mihitsy ny intenaranty ny hoditra fa ny tsara indrindra de le manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 3 eo ny tsara indrindra atongavan'ny vitamine D avy eny amin'ny masoandro izay mampifiksa tsara ny calciumnao ao anatin'ny tôlanao mahagaga Andriamanitra miaraba tompoko nisy tovavy narary ohatrany hoe niasana zany io de nivavaka zany angataka hoe teneny Jesosy hoe ahoana no atao amin'ity azy ity de mativa araina zany no nanofy tao amin'ny chambre iray ilay tovavy teo ambony fandriana de le trano raha jerena avy any ivelany de ohatran'ny chateau de nisy mpanjaka sy miaramila ny hoe anafika an'ilay chateau masika be io mpanjaka io de tadidiko hoe anafika anafika an'io chateau io zany le mpanjaka sy ny miaramilany de tadidiko hoe za de le zanako lamatoa de olona ray tao amin'le chambre de niteny za hoe arovy ilay marary de mijanona miaraka aminy eo avy eo za sy ilay olona iray ny resaka
de mpanjaka nantaniana le mpanjaka no anafika masika be io fa tadidiny zany tao anatin'le nofo hoe izy de zanany lamatoa de olona anankiray niaraka tamin'le marary tao amin'le chambre de niteny tamin'le zanany izy hoe mijanona miaraka amin'io marary io de arovy izy avy eo za sy le olona iray ozy izy nyresaka hoe andao hiakatra any ambony ohatrany hoe terasy de avy any manafika tonga tany amin'ny terasy zahay efa nisy olona roa tany ny iray olona fokely vehivavy de hoe ratsy toetra na cruel ny iray tsy hitako tsara de fantatro ny hoe io ny mpanjaka vavy de tao an-tsaiko ny hoe raha io no resy de mijanona ny fanafiana de teny an-tanako ohatran'ny nisy poignard kely zay nefa niazy sabatra roa de niady teo de nokapohako ny lohany tamin'ny loso ngezabe fa tsy mampaninina azy de nikapoka ny tanako izy de nipitika ilay poignard de gaga hono za hoe misy pouvoir magique ilay sabatra teny aminy de tonga saina hono za hoe tena tsy maintsy ireny fiadiana eny amin'ireny no mahafaty azy de nitolona taminy za de nofolako ny tanany anatrobaka ny sabatra taminy de maty izy maty zany le mpanafika io de ity indray ozy izy tsy nofy iny zany le voalohany fa nanaraka fotoam-pivavahana tamin'ny FB ao andro alahady tsy tadidiko hoe tonga tamin'ny fotoaninony za ohatrany domelina be de tonga de nandroka devoly za avy ohatrany nisy voromahery manidina akaiky be ny tarehako akavia de tamin'ny vavaka amin'ny teny fanomezam-pahefany za nahita hoe nanao akanjo fotsy lava be za sady lasa lava be koa za de nanana helatra ngeza be tena helatra ohatran'ny vorona reny fotsy be no ny vita ny asa de nipetraka nanarona ny lohako ohatran'ireny satroka reny le voromahery nefa hitako hoe velona le izy tsy haiko manazava azy fa ohatran'ireny satroka chasseur anaty neige amin'ny film reny lohan'le voromahery ngeza be mahasarona ny lohako herinandro zay de ny herinandro le fahitana nandritra ny fotoam-pivavahana niakatra tohatra lava be de tonga teny ambony teny nisy olona ny akanjo fotsy lava be de namelatra ny tanany ny antoraka za ohatrany hoe manao câlin reny mifamihana de nandrakotra ny tanany fa lasa helatra ngeza be le tanany fa le voromahery hitako indray de eo akaiky eo foana ny lohany ohatrany hoe manidina eo akaiky ny masoko akavia eo foana izy sady teny efa akaiky be de izay inona ny dikan'ireo dada azafady le voromahery ve zany mipetraka amin'ny lohany sa mipetraka eto zany de akaiky be amin'ny akavia sao le tovavy nararo izy zay lolofa be deabe le izy de manjary tsy tadidiko le tovavy nararo izy no mitondram-bavaka zay zany hoe efa mpiandry zany izy io mitondram-bavaka an'le tovavy narary izy de efa mpiandry izy de hitany am'izay fa misy chateau misy vandrino de misy mpanjako misy iny de niady de kanjo le olona ny adivany tony zany nisy ny teny nisy naheno feo izy hoe kalanoro moa sa zazavavin-drano izy kalanoro fokely le izy io kalanoro sy zazavavin-drano io no ao anatin'ny chateau io ao anatin'ny fony olo io sy sainy olo io zany mbola tsy mibebaka mbola tsy mivavaka fa mbola mitahiry karazana ody be de be avy any amin'ny kalanoro sy ny zazavavin-drano iro zany tsy maintsy dorana zay le no miady tsy maintsy dorana reo rehetrarehetra eo amin'ny anaran'i Jesosy fa rehefa tsy foin'ireo tsy maharesy an'ireo ianao zay nalefanao rehetrarehetra antsy tapaka na ino nalefanao tsy mahavoa zay raha vao tsy izy mihitsy ny resy lahatra tanteraka hoe afoiko anao Andriamanitra reto zavatra ireto dorana reto fizakanao tsy mahafaka an'io anao tsy mahasitrana an'io atao vaingana aloha ny asa tena dinidinika be zao ary fandoroana ody de io no mahatonga anao asehoan'Andriamanitra hoe natika fotoam-pivavahana anao de mandroaka devoly foana ny ataonao isan'andro fa io voromahery io de tsy afaka ao anatin'ny masonao io foana milaza aminao hoe zany ety miaraka aminao eto fa za matahotra ianao fa na masina eto hiaraka aminao za matahotra le mahery miaraka aminao fa za matahotra fa atao foany asa roaniny devoly
zay toko miarabanareo rehetra amin'ny mpiasan'ny radio fiotazantso ary keo dada hotain'ny tompo avokoa ianareo izaho dia mpiandry ary mpampianatra amin'ny toeram-piasana iray toy izao ilay nofy nisy filaharana tovovavy maromaro manao coupe-carré ary anisan'ireo nefa za olona efa mahazo taona sady lava volo ary nisy koa teo an-daniny izay somary nanatrika anay vehivavy vitsivitsy mbola tanora manao volo coupe-carré ihany koa tena masika be no sady miritodritona sady nanongotra ny volon'ireo teo am-pilaharana teo amin'ny loko ka ny lohany nisy solasola dia hoy izaho anakapo za koa zany voaongo-bolo tahaka ireo kanjo tonga teo amin'ny anjarako dia hoy aho hoe je ne fais rien ary ilay gazety natolotra norovidina sady tsy nijery ahy izy bonjour chérie bonjour ina je ne fais rien ony je ne fais rien ary ilay gazety natolotra ony no norovidiny sady tsy nijery ahy izy dia ilay vehivavy zarazara kely fotsiny ary ilay vehivavy zarazara kely fotsiny ary mbola tanora teo amin'ny loko tena masika izy ireo taitra tamin'ny torimasoko aho misaotra tompoko mandra-piony iray tsy mazava tsara ny mpampianatra je ne fais rien je ne fais rien ony mieritreritra fotsiny anao borivola angay olona io de zay ny tsy fantatro fa de mety borivola izy matoa izy ny teny voloko ve zany de ohatrany hoe atao hoany ty voloko ty valavaina sa hosolaina sa ahoana de tenyandriamanitra lazaina amin'izany hoe tsisy tiakony idiranao zany petraha tsara am'izay volonao ao anao zay ihany eny are izay no mamarana ny fandaharantsika tamin'ity anio ity isaorantsika be dia be foany dada izay afaka maketo mamaly an'ireny nofinareo ireny isaorana ihany koa tontonjato izay miaraka tamiko teto nanolotra izany fandaharan'izany nofintsika mozinjato ato dia angatahantsika tahaka ny mahazatra dada amarana izany amin'ny vavaka fa na izany aza tsara foana no mampafantatra antsika rehetra hoe misy ny fianarana mpiomana sy mpiandry ny rahampitso sabotsy ary ny lahady kosa tsy nisy ny fangalana tiky fa misy ny fidirana amin'ny fito sy amin'ny siviora ary amin'ny siviora ilay cérémonie izay manomboka amin'ny siviora zany ilay cérémonie izay ankalazana ny fahadimapolo taona ny tandremany tada Randriana Toandro dia sady efa miarabany tada ihany zay mahatratra an'izany fetiny ray miarabany rehetra ihany koa tsara manamarika fa mbola be dia be ny nofinareo zay mitohaka dia mitohaka ato tsy hita moa zay anaovana azy reto fa dia ny aina koa tsy maharaka ny fotoana tery tanako be raharabe samborona ry ka dia mialatsiny reto fa rehefa urgent reto dia aleo tena miantso misy miantso amin'ny telefona ihany miantso ny mety misy nareo indraindray mety hoe somary fetsifetsy kely satria modesianareo urgent le taratasy moa indraindray tena hoe urgent mihitsy koa izy dia ilana tsiny fa tsy maintsy vakinay reny taratasy reny zay voamena tokotany any an-dalana ty an-dala tsara anaboroa dia misy miresaka any an-dala tsara iny dia efa valiko zay aleko rehetrarehetra fa raha ohatra ka tena maika be ohatran'ireny raha misy zavatra tena maika be mihitsy araka ny lazaiko teo dia ireny azo telefonena ihany raha azonao satria be dia be le zavatra ataoko dia indraindray mamony telefonina mihitsy dia azafady indrindra misy fotoana dada sady ohatry mody mandeha zay no mamaly an'ilay izy fa raiso daholo reny zavatra rehetrarehetra reny fa misy dikany daholo reny zavatra rehetra ampitainy dada reny dahory dada farano mivavaka vavakasika dia faly zay Jesosy faly foana zay satria tsaronay fa eo anilanay ianao tena tianay ianao dia miaraka aminay eny manolo-tsaina manoro lalana manolo-pahendrena ary dia tadidina mandrakariva ny teninao Jesosy amin'ny soratra masina hoe mba antanio da dia ny zavatra ho avy aza
ka dia ianao mihitsy no miangavy ny olona rehetrarehetra mba hanontany fa mahafaly ianao ary voninahitra ao zany dia mba ho raisinao voninahitra ne Jesosy ny fijoroana vavolombelona tamin'ny fahamarinan'ireny rehetrarehetra ireny ampitombo finoana, ampitombo aina, ampitombo fifaliana eo amin'ny fanompoananao. Ny anaranao Jesosy nangatahako izany, raina izy any an-danitra ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao aneny sitraponao, io tia tany tahaka ny any an-danitra, omeo anay neny alina sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Samy tain'Andriamanitra tompoko. Kanefa misy fanao iray itenena n'Andriamanitra, eny fanao roa aza nefa tsy tandreman'ny olona zany, dia nofo sy ny tsindrimandry amin'ny alina raha sondritory ny olona ka renika eo ampandrina. Joba 7:4 sy 5. Miteny amin'ny nofy Andriamanitra, miteny amin'ny nofy Andriamanitra, fandaharana iray hitondrana ny fanazavana amin'ny hevitry ny nofy rehetra. Arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny 105.6 radio Fiotazantsoa isaka ny zoma alina manomboka amin'ny 7 ora. Iaraha aminao amin'ny pasteur Tady Randrenatoandro Jean Joseph. Miteny amin'ny nofy Andriamanitra, miteny amin'ny nofy Andriamanitra. Ilay bitsika ny fanahy. Sambatra ny olona, raha tsy miolololona, raha tsy mandeha amin'ny fisaina ny ratsy fanahy na koa miaia sy mahamalan-kira, ary tsy mipetraka eo amin'ny sezany mpaniratsira, manaiky ny ditrany fa ny lalàn'i Jehova no hanym-basitrany. Ny lalàn'i Jehova ny sainy andro manalina azo, amoron-drano velona no aniriany sy hanym-batiany ka ho velombelona, ary izy avy zato eny no ny teny.